tonga indray ny fotoana izay fanomezantsika isaky ny indroa isan-kerinandro ny anio dia sady voalohan'ny volana aprily no fiarahantsika eto amin'ny Faso Réseau mandritra ny roa amby 10 minitra eo mbola ao anatin'ilay vondrona lohahevitra mikasika ny fampianarana isika izay ity no mamarana azy aloha amin'ity vondrona iray ity fa mety mbola hiverina ihany izy avy eo satria mbola betsaka ny ravina mbola mila fakafakaina tsara ao anatiny dia mbola hiverena mety mino fa mbola hiverenana izany ny vahintsika anio dia Andriamatoa Jacques Routson izay avy eo amin'ny MGAM no tonga soa eto amin'ny Faso Réseau miarabanao Jacques. Miarabanareo mirahalahy toy ny mazatra isika ny tokantrano any dia afaka mandray anjara mavitrika ao anatin'ilay adievitra izay hoentina eto mandritra n'izay fotoana izay ary rehefa tapitra ny fandarana mbola azontsika atao ihany koa ny manohy ny adievitra manohy ny fametrahana fanontaniana izay hovaliana eto na valiana mandritra ny fotoana voafetra ihany rivo rakotana santsy toy ny mazatra no mitantana antsika ao anatin'ny adievitra izay arabana azy sady ihany koa miarabanao Rivo. Miaraba Rina, miaraba Jacques, miaraba antsika rehetrarehetra izay mpanaraka ny fandarana Faso Réseau any amin'ny izay toerana misy antsika any mbola asistena kely kompatanana mokana ho an'ny naroany ampitan-dranomasina izay manaraka tsy tapaka ny fandarana. Fandarana farany ity amin'ny lohahevitra mikasika ny fanabeazana na ny éducation. Efa hitantsika teto hoanahoana ny zava-misy eto amin'ny firenena ireo amin'ny lafin'ny fanabeazana voajerintsika teto iny resositsevitra na le vahaolana naroso dia les plans sectoriels de l'éducation zany. Hitantsika farany teo ihany koa ireo mpisehatra ao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana ireo olona zany izay manabe an'ireny zanatsika ireny any amin'ny sehatra isan-karazany ao anatin'ny fanabeazana. Androantsika dia amin'ity farany ity dia hiresaka le ataontsika hoe le ary amin'ny faraparany mba tsy ilazana hoe farany amin'ny fanabeazana zany hoe ilay sehatra farany zany mialohany hidirana ireo tanora na ireo olona ny volavolaina atao anatin'ny rafim-panabeazana eo amin'ny tontolon'ny asa famorona n'asana na ny asana na ny fiarahamonina fotsiny amin'ny ankapobeny azy. Nasaina manokana amin'izany ny fampiresaka amintsika androany dia inga Jacques Routson. Jacques Routson moa dia isan'ny namorona ny MGAM na ny Institut de Management des Arts et des Métiers. Jacques Routson dia administrateur ihany koa membre conseil d'administration ny université ny Antananarivo ary mbola Jacques Routson koa dia mbola solotenan'ny fivondronan'ny mpandraraha malagasy ao anatin'le conseil national de l'éducation. Zany hoe misandrahaka be zany andraikitra sany eto anatin'ity lafin'ny fanabeazana ity ka manana fijery izy zay mahaseka afaka miresaka ny fanabeazana ara-panjakana ny misehatra tsy miankina ary ny tinadiny zareo amin'ny fandraharana ihany koa. Ny anomboantsika ny fanontaniana sy ny resaka miaraka amin'ny Jacques ary aloha dia ny hoe raha eo amin'ny fampianarana ambony zany le famolavolana an'ireo tanora hiditra amin'izay eo amin'ny sehatry ny asa manahoana aloha ny fahitany Jacques ny reo tanora eo raha resaka niveau fotsiny aloha no resahany hoe aiza ho aiza le izy par rapport amin'le filan'ny tsenan'asa zay misy raha amin'ny ankapobeny fotsiny aloha tsy eo amin'ny MGAM fa na amin'ny université na naiza naiza. Misaotra amin'ny fanontaniana fa tena ngeza be mihitsy ary tsara fipetraka amin'izao vaninandro zao ho izay ao anatiny ataoko hoe fisandratany firenena satria ny olona no arena zay aloha ny angany. Ny dikan'izany dia ny fijery hoentiko dia ataoko fijery mivelatra be mihitsy dia raha ilaina no mijanona amina sehatra anankiray dia ho ajanoko eo le fanadihadiana. Raha jerena mivelatra dia le fanontania manao hoe aiza ho aiza moa zany zao nataoko hoe lanja na vaizany ikizy amin'izao fotoana izao. Ty aloha ny zatra mariako tena mbola miseho be mihitsy zany ary mbola tsy tapaka le tarazo le nanao hoe samy nisy sehatra ny angan'ireo zazy ireo zany
nisy nahazo vahana be satria tany amina sekoly tonga de efa nanana lenta nisy zay tsy tsinony mihitsy le ankizy a tany amin'nisy ataoko hoe voaniainga mihitsy de efa na nipetrahana ary na dablo ipetrahana ary tsy nisy kory zany nefa tsy nanakana mihitsy kosa le mahaolona le olona am'izay rehefa avy eo satria ny fampianarana dia le tsy le efitrano sy mpampianatra fotsiny fa le olona etefany le fampianarana sy le olona te anovo fahalalana teo eo zany de efa misaraka le nisarako azy voalohany zany de le hoe raha ohatra sekoly tsy miankina de ahoana raha sekoly zay eo ambaniny fitarihan'ny fanjakana matetiky talolo tany am-piandohana mihitsy de le hoe natanjaka be mihitsy tany amin'ny premier république zany hoe sekoly teo amin'ny fanjakana zany satria tsy ny rehetra ny tafiditra tao fa concours tadidiko mihitsy zay tamantaso ny anatra vao tany amin'ny sixième de efa fifananana enjana be mihitsy public nefa l'école public à l'école amin'ny groupe scolaire Jean Laborde fa CEG reny zany ny fipetrana vao maika moa niditra atao amin'izany hoe école normale les Murs de Villers samy nalalana zany vao maika enjana nefa nizatra mitsapa de zao eo le teneniko tany am'le fanazavako voalohany hoe tsy de zanak'olona nanana nibetsaka atao amin'ny école normale zay tamin'izany vanim-potoana zany ny sekoly faran'izay enjana indrindra ho an'izay zokobe nandihan'izany de anamarina an'izany fa nitao zay mpianatra tao a de zanak'olona tsotra be daholy zay zany tsy de midikina sady zany ny ataoko hoe ny ainganao fianakaviana sahirana fianakaviana nanamaiza tsy de nipetraka loatra misy tombony any mahaolona vatana indray tsara sakafo indray zara raminana fa any feikaikany any amin'ny fisainana indray a de tsy nilaza inona firy ary namarinina mitovy ihany zany rehefa mivoaka mitovy ihany rehefa mivoaka rehefa avy eo zay zany zay ve mbola hita amin'izao fotoana zao hoe petraka teo anelanelina am'izay de nitsimbadika satria lasa niletika indray sekolim-panjakana tsy anonona mba tsy idirana aminao esaka politika ty tsy zay mihitsy ny atsika fa tena nidina indray io a ary ny vahoaka ho an'ny zana-bahoaka indray nonaka any amin'ny fanjakana satria tany no nitsoa fa zay nanam-bola sy afaka neritreritra fa vidin-dafo ny fampianarana nonona nametraka ny zanany tany amin'ny sekoly privé teo zany nisy fivadihan-drasy ary am'izao fotoana zao a mbola eo am'izay zany tsika zao fa zaka teo ndresaka an'le hoe nanisy ary zay fa samihafahany zay amin'ny fiavian'ny mpianatra rehefa nandeha le famolavolana de nitovy ny toka hoe niveau an'le ankizy zay niveau zay a zay mantsy le tena tiako fatana aloha ny voalohany hoe zay niveau zay hoe amitsika miteny am'izao fotoana zao tonga any amin'ny fampianarana ambony satria tsy mitovy le lalana ny diavin'ireo ankizy reo za mahita hoe niady kokoa niady mafy kokoa le avy any amin'ny sekolim-panjakana satria eo le fahasahiranana sy ndretrrehetra ny fitaovana tsy zarizary nefa tonga tany farany izy a niady kokoa no le anankiray misy fiatraika ave zay a manao no niveau an'ireny a ampitovitsika foana satria ny tany zao zany de ny hoe mirépondre ave izy amin'le filana eo amin'ny tontolon'ny asa mbola misy écart be le tonga de aleoko tsinjarana isaka ny lafiny le izy fa sarotra le tonga de miteny hoe mitovy sa tsy mitovy ny lafiny de le hoe le nianatra tany amin'ny sekolim-panjakana tao arina le nivadiantsika ho teny gasy zay nisy lafy tsarany fa nisy lafy rasiny ko de mbola mandringa foana le fahafahana manaraka raha vo teny vahiny indrindrindrindra teny frantsay na teny anglisy moa tsy resahako tsony fa raha vo teny frantsay de mbola sahirana ankizy ary faharoa mbola everiko fa mbola tsy ampy tsara afaka mandray fampianarana ambony tanteraka ny teny malagasy raha mijery zao le takamody hoe ampola teo moa de latsaka teo ary le izy vo maika vo miakatra ny akatso ianao a de vo maika le sahirana le ankizy le tsy na vita fianarana tamin'ny teny frantsay ray manontolo a fa teny malagasy ny angany teo zany io zany izy fa zao eo anelanelany atao hoe mahay miteny sy le hoe mahay le olona mbola iselanelany ko zay vako zay vavako zay misy ny olona tena avanana mihitsy amin'ny hoe fanazavana sy fitenenana fa raha vo adiadinao io a somaro hitanao any rinany any a fa misy zatra banga misy indray ny olona sahirina be amin'ny fitenenana fa any amin'ny alalitsaina aira aitao aitarika leadership
gaga indray ianao leadership atsapy serasera aloha de efa tsy mety misy latsaky zay fa any amin'ny aira ahitao mety indray le tsy mahay miteny reny de mivaly eo am'izay le izy le miteny hoe sarotra le mame an'le valiny satria mety le olona nahazo an'le fampianaran-teny firaitrarehetra am'izay de misy tombon-dahany mazavo rehefa tonga any amin'ny université fianarana ambony satria mora tonga de tafiditra ao anatin'le serasera izy fa misy iny am'ireny olona reny zay tsy aleo tsy ho reraka mihitsy manazava azy hoe mijanona fotsiny eo amin'le serasera fa ny voto atikevitra ny fahaizany ahitao aira fa amin'ny ankapobeny hoe feedback azonareo mpanabe raisiko apetraka mihitsy le hoe ianao zao amina ivitoerana anankiray zay manabe olona zay privé zany amin'ny imgam sy ama administrateurnao eny amin'ny université Antananarivo ny feedback azony zaka sy eniny zaka aveo rehefa mifanerasera amin'ny olona de positif sa négatif inona ny tena zavatra tena resahan'ny mpampiasa na ny toeram-piasana par rapport am'ireo ankizy nivoaka amin'ny fianarana ambony reo ka niditra amin'ny sehatra ny asa inona ny hitany hoe lacune na inona ny hitany hoe tena avantage eo mantsy zany tena mila situetsika tsara azahotsika mijery satria mbola ao anatin'le misy an'le hoe PSE tsika ny PSE zany de tena milaza mihitsy ny resaka fampianarana amin'ny ambaratonga ambony any zany hoe tokony a mavoaka cadre de qualité zay zany le tanjona fa le qualité zany a mila zany a mamaly filana anankiray manao zay feedback ny tontolo ny asa zay tontolo ny asa tsika raha teo moa fantatrivy tsara fa ao anatin'ny sehatra ny fandrarahana de ny tomboko zany miresaka eto any tombon-dahako kely de hoe sady ao anatin'ny fampianarana rehefa sady ny anisan'ny orinasa tantanako dia mpanao recrutement de aveo koa mpampiasa raha teo de hitako tsara mihitsy zany velatra ny atsakany sy andavan'izay fanontaniana zay de hoetiky foana aleoko tonga de tsy manao valy tonga de boribory fa aleoko vakivakiana foana satria sarotra be izy ho an'ny ankizy zany mbola miverina foana satria tsy ho tapaky zay rindran-damina apetrakytsika zay na zotratsaina zay satria le ankizy hoa nahazo le fampianarana tonga de miainga foana tany amin'ny nanana serasera tsara de iny rehefa any amin'ny orinasa de lasa ohatrany tonga de mivoaka be mandra-pahitan'le mpampiasa hoe eto ny limitiny le ankizy anankiray indray de votsa be eo amin'raha vo serasera fa rehefa tsikirin'le mpampiasa indray de to izy ny afaka vetivety de tonga communication zany no tena communication zany no tena mila amboarina zany io ary ny malagasy de mahay fa reto dolo samy resy lahatra am'zany fa raha vo fivoriny de efa tsika le tsy teny mihitsy raha vo misy vahiny io de efa zay moa de vomaika zava-doza any am'izay serasera zay zany mila amboarina aingana de aingana tsy resaka personnalité ve zany tena ao anatin'ny personnalité tena mipetraka be mihitsy am développement personnel prise de parole en public zay azo tena amboarina tsara fa le tena ataoko hoe fototra ny angany mihitsiny no efa latsaka noho le olona efa nahazo avantage de mazava ho azy complexe ve zany ao anatin'ny complexe tena misy complexe mihitsy satria tsapan'le olo ao anatiny hoe raha miteny eto ka manao diso ny tsika moa tsy matetika ny amin'le hoe sao de diso ka ho voakiny na imezana na imezana neny olona efa tsy any am'izany ntsony fa hoe mitombona ve ndresahako ka na de votsa za eo amin'ny fomba hitenenako azy le zavatra hoetiky no jereny tsika mbola aty am'le complexe mihitsy miverina amin'ny réflexion an'io fa hoe raha vo diso fiteny ianao de any am'le diso fiteny a no hitan'le mpiaino anao ndrindrindrindra raha samy malagasy eo zany mbola mampalilitely roitiko kely mivoaka roitiko kely mivoaka vetivety aveo ampidiriny riviane izy aveo aiza hoe zany fetra am'le hoe fitenenana sy oeraoera tena tsara be le fipetraka tena tsara be misy moa zao le oeraoera de hoe raha hitratsy de nikizy tena nanao an'le fianarana tany lycée français sy atsy aloha kosa tsy teny voateny lozy fa tsy maninona hoe matetika amin'ny ikizy nivoaka tam'ireny ray nonao tapoka izy de tonga de vo ray ao ianao fa raha vo anomboka andalina ianao de tsapanao ihany fa hoe atreto a misy zavatra mbola latsaka fa le kizy indray tsy nandalo am'izay eo aloha miainga eo sarotra be fa raha vo lasa am'izay ka andalina izy eo anao vo mieritreritra ny ankizy zao ny encadreko a tamin'ny resaka misy an'izay le hoe 83 secondes na présentation de thèse
tena zanak'olatsotra be mihitsy le tezara manao an'le izy le coachene anao an'le izy parapahiditra ny ao de sahirana fa rehefa tena tonga anatin'ny vodikakevitra izy ka raha lafiny scientifique de anao misokatra amin'ny masonao hoe ary lalina be no fahaizan'ity zazy ity notamment ny akiziny anao polytechnique zany ka manao thèse na doctorat na zahatra avolenta mila kajy ambony be reny de eo am'le fidirana seraseny taraiky fa raha vao idirany am'izay le vodikakevitry noentiny de eo no tonga seny ary le olo tika mahay alaizy am'izay izy alaizy be am'izay misy fanontania fanamariany ity a ataony ary razafindrazaka izy mipasy fantatro tsara koa izy manao nenao am'le hoe hatramin'ny fivoriana iraisam-pirenena isika de mona zay zany le remarque afaka apotrany eo amin'ny régie ve le hatramin'ny averiko hatramin'ny fivoriana iraisam-pirenena isika de mona teo sura tsara izaka hoe le fanabeazana sy le fampianarana le contenu ve no tsy ampy ka mahatonga atsika lasa zay manana zay complexe zay na sahirina rehefa eny masonolo satria tena voatsitsiaritra tokotrany mba za efa nisy fotoana nanatrika fivoriana iraisam-pirenena na teto na tany ivelany marina mihitsy ty fanamarina ataony ary ty hoe na any am'ireny sehatra avy zay olona matoa mandeha any na alefany na alefan'ny fanjakana any de olona zany mafeny zavatra resany ary mitondra ny hevitra na ny misolotena firenena anankiray nefany a matetika loatra no ny kely hitako aloha e de tsy mba miteny mihitsy tsika malagasy mbola le fanabeazana mbola le rafim-panabeazana ve so de efa tena le karazan'olona mihitsy somary miditra kely sociologie kely eo hoe le profil le malagasy ve mahatonga an'izay sa so de le fampianarana no menatsiny be le fampianarana aloha efa misy an'le lacune zay raha mahita fa so de tsy any any le vahaolana tokony eritreretana tena mipetraka misy le izy de sady eo to aloha da miarabany ary na hamako be koa izy reny zany le fa sokajiny olona nianatra tany teto izy ary nianatra teto izy ny apahany fa visy tany andafy foana mijereny ary zao anao tonga de vo misy sehatra io na raisam-pirenena io na hita toerana de avy izy de tena miseho am'ray ataoko hoe ny fahaizandray manontolo tsy maha olona azy fa ny olana zany de tena hoe anakoroa mihitsy a le vesatra mbola mipetraka eo amin'le malagasy zany voalohany tena le fitaizana tsika zany le hoe aiza be mila manaiky ray aman-dreny tsy mahazo miteny alohan'ny zokony be de be ny fepetra napetraka ary reny mbola tarazo foana reny zany de efa na vesatra hoentitsika aveo tarazo de miiba zany miiba foana matetika aloha misy tarazo tsara fa nyakabetrahany tarazo de miiba dia faharoa le fanabeazana koa zany hoa ny afanganam-pandeha an'le izy zany a tsy nitovy zany hoe ny fikarohana amin'le lafiny le ataoko hoe le contenu de la formation tao fa le voambolana entina napita azy tsy nifanaraka le afanganam-pandeha raha résumé kely mantsy zaka fa tena tsy fahina mihitsy aleo ny insiste kely am'izay point zay mantsy ny explication voalohany iny menao hoe les communications ny isan'ny problème tsy le contenu na le fahaizana mampahalalana tsy le savoir tsy le connaissance aloha zany aloha no remise en question eto am'le resaka hoe employabilité na adéquation le emploi sy formation fa le olona le maha-olona an'le olona ny fomba fifaneraserana sy ny karazany de efa misy fanontany napetraky ny namana mpanaraka saty hoe Ery Razafy zay zany anarany ato fa tiako le fanontany mikasika eo amin'ilay fitenenana sy ny communication mety misy idirany hatrany amin'ny fitaizana any atokantrano ray aman-dreniny ve satria ny fitaizana amin'ny ankapobeny amintsika malagasy de ny zoky olona no mananjo andray fitenenana fa ny zandry olona de tsy mahazo anjara mifanay-kevitra loatra de somary toizako kely zay fa za mahatsikaritra zaka fa tsika malagasy mihitsy rehefa iteny de voalohany indrindra aloha misaotra na hoe fitenenana miala tsiny iteny alohan'ny anina miala tsiny miala fondro ampanitritena lehibe misy sasy teny be da be any am'le farany lera fandraisanao pitenenana fandraisam-pitenenana nomenanao tsisy tsony le zavatra tiana resahana tsy voalaza kolotsaina ny kabary sy ndreetreetra
ajaina tsy maninona fa ianao ve na amin'ny université anao amin'ny institut zay misy anao ianareo any ve manana programme na matière na conférence zany hoe prévu ve zay correction na fanitsina na fanomanana ny ankizy zay a rehefa hiasitra an'le tontolon'ny fiarahamonina na aso io na ino io na inona na hiasa tena ry izy mame an'izay ve nareo hita matsy matetika amin'ny mibetsaka mihitsy zany manao développement personnel satria tena mila voina mila vakina mihitsy zany le olona de hoe avoiny ao anatinao ao sarapetraka misy fanontaniana rivo ny migame zao a de nametraka an'izay izy hoe laboratoire de marketing fa ao anatin'le izy a tena rehefa hita de tena mivelarina mihitsy hoe laboratoire de développement personnel mihitsy ary ngamba nefa rano satria dia hita zany fa tena mila raisina tanana mihitsy io zavatra miby io zay sakana efa voalazako teo fa misy anakiroa ny fampianarana sy le kolotsaina dia zay zany efa mametraka sady hoe andao tonga de ametraka sady tsika fijeringeza be hoe raha voalasitra ny asa lasitra na fiariny dia tsisy maharatsy mametraka ny kolotsaina aloha any amin'ny sisiny fa raha lafo ny fiarahamonina ndresana de loloavo le mamalagasy anao reo zany mila sarana ao anatin'ny olona mihitsy fa matetika reo mifampitaingina ao anatin'le olona de tsy aintsony miteny hoe eto ave asa sa reto fiarahamonina izy ny ataoko mananjanja de mbola very fotoana ary marina mihitsy ny atsika hoe any amin'ny fanim-potoana indrindrindrindra any amin'ny mba maromaro zay ataoko hoe fivoriana resam-pirenena leako de ny atsika tokoa eo amin'le fampidirana de eo ny ampahany be fotoana nen'olo lefa tafapetraka daholo zay tiana atao a zay izy vo tena any am'izay faraparana any izy meubler le temps izy fa ny atsika le tena lany any am'le zavatra tsy de ilaina le sasy teny iny zany eo kosa zany de efa eto zany ny ataoko hoe fanamarina voalono etika de tsara apetraka any amin'ny fampianarana na sehatra isan-karazana na ao anaty fianakaviana ary le hoe ampianarana sady ny olona ny zaza ny tanora hoe rehefa sehatra ohatr' zao a de tia le oentina sehatra ny fiarahamonina de eto ny fahaizanao amin'ny lafin'ny fiarahamonina fahaizanao amin'ny teny ny sasy teny rehefa resaka asana teknika avy de akisao le culture fa apetrao le lafin'ny teknika ngeza be fa raha vo tsy anyl izy no miainga de efa sarotra be misy adéquation formation emploi le izy ve so de misy lesoka ihany koa nefany mahatonga anazy ohatra hoe mety hoe tsy miteny le olona anankiray ohatra hoe za zao mety tsy miteny mety hoe resaka background ko mihitsy mety bagage izy fitentsika azy so de ilay bagage mena tany amin'ny fampianarana mahatonga ana manao sasy teny lavalava am'izay a mba kelikely ny fotoana metrahana an'ilay question réponse any afarany rehefa avy eo satria any tratra rehefa avy eo ke azonao ve le azoko tsara ny matetika aloha ny ankizy na vita fianarana ambony a efa tsy de miafina firitsony eo am'le sasy teny mba hanafenana le tsy fahaizana efa tsy antsony zany ino ny ankizy tonga zao fotsiny ary ohatra ny atotanisa ataoko teny français izy mba tsy hodisy le chiffre 4 millions ohatra no miainga any fampianarana voalohany dingana voalohany 500 eo sisa ny tonga any amin'ny lycée 500 000 eo sisa tonga amin'ny université efa tsisy ininona tsony efa rosy telo sisa ny manao thèse zay zany de efa milaza fa efa metery kely le izy fa be very eny an-dalana nkizy teny taridrano kilaila zany ka ny very eny amin'ny sisiny betsaka hojeretsy ngamba zay hojerena kely ohatrinao na nandraisa tanana an'izay de le fantanina teo moa le fantanina teo zany le hoe so de miafinao anatin'le tsy fahaizana de manao sasy teny so de le zavatra tolotra an'ilay mpianatra no tsisy no tsy ampy ahafahany miatrika an'ilay za ndray zany a de tena hoe ohatr'izao ny firafitra ny olona eto zany de mba mitondra zavatra kely tsy mampianatra inona fa mamerina fotsiny misy ny atao hoe le cycle d'apprentissage ny fiteny azy amin'ny pédagogie le cycle d'apprentissage aloha de mijery sady hoe karazan'olona ohatry ny ahoana le olona de alohan'le cycle d'apprentissage ary de misy natao hoe PNL programme neurolinguistique tsika malagasy zany a de natao eno a sy ijery zay eo mihitsy zany ny akabetsatsika any amin'ny fitopolo isan-jatotsika zay mihitsy zany atreto loha satria le averiko le tarazo ny tantara foana mbola napetraka am'izay satria mangina de miaino
vo maika moa nataon'ny colonisation raha teo le izy a mangina de manatanteraka de mbola nijanona mihitsy ka raha ohatra zany de manao fanosateny fotsiny hoe raha ianao zany tia pita hafatra aiza be resaka be hoe soratra lava be tsy pijery iny fa tonga de sary nataovy radio fa avy de matotry ianao fo tafity iny misy mitovitovy ny fantinizy roa rehefa alefako tsiraray Randrenasolo Rivo Arson ka manoloana ny fanontaniana io mahatonga miteny hoe ny fomba ety mampianatra de isan'ny vahaolana zay zany tenen'ny Rivo Arson Randrenasolo de toiziko le fanontaniana hoe efa ziara le profil atsika constat koa zany hita hoe zay zany lakinan'le mpianatra zany rehefa mivoaka so kosa le fomba ety mampianatra araka ny tenen'io no tena mahatonga an'le tsisy vo mainka tsy mivoaka ao anatin'izay tsy misokatra fa vo mainka voageja ao anatiny ihany ahoana tena mampédagogue ny tena marina mihitsy hoe le fampianarana mihitsy zany le fomba fampianarana mihitsy nefa dila ny tantara tena dila tena désolé amin'ny teny azy fa dila tena tavela satria zao mbola misy mpampianatra miresaka eo mitabataba de misy mpianatra mandray soratra ery tsy efa zany efa dila de inona zahatra teraka zay de zao raha vo tsy lesona le anotaninandreo zazy reo na le mpianatra ambony ary de efa dila raha vo mitady réflexion fotsiny zany fa reo zazy reo de vo mipetraka le fanontania de page firy anatin'le koroatra reo moa zany de aby de le amoaka an'le lesony ho valiny fa tsy mitondra hoe inona ny zahatra hoetiko apport personnel na valeur ajoutée zay sitomina atao anatin'le lesony fa tsy tokony lesona no averinao perroquet fotsiny perroquet psytachisme mozony vaza misy fantanina namana anakiray zay efa vahiny teto amin'ny faso réseau ary fatarao tsara izy Bruno Ramion mametraka koa izy ato fanamariana vakiko l'adéquation formation emploi cela a fait couler beaucoup d'encre mon frère n'attendons pas l'État pour officialiser son adoption officielle commençons par les enseignants universitaires car c'est d'eux dont on parle ils vont former des apprenants qui vont en entreprise donc c'est à eux de commencer par comprendre ce qu'est une entreprise son organisation, ses valeurs, les articulations entre les différents services. Conclusion, quand l'enseignant comprend l'entreprise, il orientera ses enseignements vers l'essentiel, préparation à l'emploi. Manamafy an'le efa resaka teo hoe inona no tena ndraikitry ny mpanabe anova ny sain'le tsy hoe anova moa zany anokatra andravitra ny sain'le mpianatra zany mba ho atonga azy olona manana fahaizana ary afaka mampita fahaizana ary afaka mampiatra an'le fahaizana rehefa tonga eo amin'ilay tontolon'ny asa satria rehefa tena manao interview tokotrany ianao za zao rehefa misy mpiasa tonga rehefa manao interview mila sokirina foana ahoana an'izao de ahoana an'izao de fa tsy manana an'ilay initiative ka sao de mba any amina ro-panabe kosa raha ny tokony apetraka le resaka hoe araka ny tenen'ny Bruno Ramion ty zay iombonako hevitra hoe rehefa le mpanabe le mpampita an'le fahaizana no mampita koa an'le fahalalana sy le hoe zao no tokony hitondranareo an'le izy fa tsy mijanona fotsiny am'le transmission de savoir tsy zay fotsiny satria ty boky ty averina izy de lasa araka le resaka sika ty hoe perroquet fotsiny le izy nefa le izy tokony olona ny PSE de milaza mihitsy tokony olombanona no mivoaka amin'ny raha fampianarana fa tsy olona fotsiny capable ay le tao amin'ny anina zay ay le tao amin'ny anina zay de mamerina rehefa atao ny adivitra de tsy takory inona sy maka izy docteur Bruno Ramion moa de namako tsara niarana tany amin'ny université zay fez miara-miasa aminay dia mpiara-pitrondo aminay mihitsy amin'ny hoe ohatry ny ahoana tokony atao io dia ny zatra misy zany aloha de le hoe tokony efa hiala tanteraka atao amina atao hoe pédagogie transmissive mantsy ny fiteny am'izay sur le plan pédagogique le hoe misy pépita savoir zany misy zany eritreretina fa manana an'le fahaizana de misy olo mpitady fotsiny ohatrany misy arrosoir zany ao de misy entonnoir de misy arrosoir de ararako zany fijery taloha zany efa dila ny toetrandro fa ny fivoarana ny firafitra ny fandrahana sy ny fiarina am'izao fotoana zao de hoe inona le tedaviny inona zany ny tedaviny reto sehatry ny fandrarahana
inona le tedavo nyfanjakana zay mpanamorana zay fandrarana zay inona am'izay ny fipetraky le mpampianatra taloha tsisy an'izany mihitsy fa ao anaty efitra de mpianatra de mpampianatra misy pahay le tenant du savoir le tenant du savoir et le supposé apprenant zany efa vita fa hoe inona le ilainy le rafi-piarahamonina inona le ilain'ny fandrarana ahoana ny toerany fanjakana zay atao hoe mpanamora de eo am'izay le tokotely masanoandro lasa toko efatra moa zany satria eo le mpianatra atsofoka ao anatin'le tokotely zany le mpianatra le mpandrarà ny sehatra ray manontolo ny lalàna ny famoa iny ty ny rafitra ampiasaky ny fanjakana zay tsy tokony ho rafitra anakenda fa rafitra mampivelatra matetika koa ny lalàna apetraka de vo miainga fotsiny de manidy fa tokony ny lalàna mampivelatra sy manokatra ny lalana mba ahafahan'ny rehetrarehetra mizotra makany amin'ny tokony ale zay nipetrahany lalàna fa tsy lanana mametra de manidy a de manakenda mazava zay iteny Jacques zay ataoko hoe voaray tsara zay raha ny am'le ivitoerana mamolavola ola zany hiaritry ny sehatry ny asa zany hoe le institut zay misy anao zany fa apetrako indray le fanontaniana amma mpitiambana ao anatin'ny conseil d'administration ny université ny université Antananarivo any Jacques ny institut mantsy de samihafa be mihitsy amin'ny hoe université manao ahoana indray zay problématique na communication sy formation na leader sy ny karaha zay avy any amin'ny tontolon'ny université no jerena eny mantsy tsy de voatery manana loatra le préoccupation pragmatique ohatra ny any amin'ny institution de formation professionnelle sy ny karaha zay fa ny eny zany tena c'est le savoir et la connaissance dans le sens noble du terme no zay ma université anazy tena le fahalalana manovy zay le ina moa manovy sa mandranto manovy fahalalana eny amin'ny université karazany olona ohatry ny ahoana indray ary no voaka avy any amin'ny université par rapport am'izay préoccupation an'ny sehatry ny asa satria matoa solotenan'ny mpandrarà Jacques ao anatin'ny conseil d'administration matoa mipetraky eny ny mpandrarà mba manana ny fomba fijeriny mba hitana koa zany zao mba fomba fijerinay satria atao inao mamoaka akizy amanjato ny amanarivo ny avy any amin'ny université raha tsisy atao izy avy eo tsy ho lasa mpikaroka sy mpampianatra daholo izy rehetrarehetra manahoana indray zay fipetraka zay olan'izay ny amin'ny mpianatra tsara fipetraka koa ny voalohany loha de tsara ho fantatra fa raha sehatra mpampianarina ambony tsy azo adiny mihitsy loha hoe tsy maintsy misy relève académique zany hoe ny ankizy natao oranitina be mihitsy ny saina anao fikarohana sy fampianarana faratapony iny tsy azo idirana ilaina foana mazavy manao recherche sy fa ny akabetsahany am'izay de hoe volavolana reo zazy reo ho atao inona ho atao inona zay tena fantany angeza be de hoe mahavaly ve le ilaina voalohany mantsy ny fipetraky ny asa de hoe poste hoe salarié ve le olo zay moa de fa safidiny iny randeha anay am'izay fa ny tena ho fanantenana de hoe ho mpandrarà reo zay mihitsy ny tena zahatra kendrena angiza be indrindrindra amina firenena ao anaty fisandratana ohatra Madagasikara ny tokony atoko hoe ny valopolo ny isanjaton'ny ankizy de mitady manao asa ho azy fa tsy mitady asa ho mpikarama zay zany olo voalohany efa toetsena am'saraka antom-pisiny am'izay le na amin'ny tany ianao hoe naninona moa ny filakevim-pitantanany université no lasa nisy mpandrarà tombonà koa tao anatiny de sady mpampianatra no mpandrarà tao anatin'le sehatra de tena nanokatra mihitsy ary fantatry ndreo ao anatin'ny filakevitra ny université fa zany mihitsy ny adiheviko foana manao salon de la recherche zay manao zatra be dehibe zay adihevitra mihitsy hoe non tokony tsy hijanona ao anatina tour d'ivoire zany université ary efa resy lahatra am'zany efa zany zao nydingana efa manoso am'izay mihitsy ary ivoaka ny seha-pikarohany ny valim-pikarohany avoaka am'izay avoaka hitana ozy raha fiteny taloha zany hoe zazateraka ao de avoaka hitana zany ina mpio masoandro voalohany le zazateraka de efa avoaka hitana am'izay zany ny valim-pikarohany mba ho azony malagasy ho ampiasana ary zao fipetrany misy mpandray andreo ary misy mpitondra andreo ary misy mpikaroka natonga andreo zay foana zany tsy afaka misy mandeha rery zany tsony zany fa tsy maintsy miaraka foana
tsy maintsy misy eo resaka faziny hoe marina tokoa izaka no resaka an'le hoe salon de la recherche atao tsy fa ho fandiminy 5e édition zany ny salon de la recherche zay andraisan'ny sehatra tsy miankina na secteur privé eto Madagasikara zany miaraka amin'ny anjara miaraka amin'ny mpikaroka sy ny amin'ny université Antananarivo sy ny manodidina mandray anjara anazy io mialatsiny izaka fa amintsika miteny amin'izao fotoana zao marina fa tsy manana statistika fa mba disonao raha diso vitsy amin'ny mpandraraha malagasy ao anaty zanampiasa ary tena nampiasa mihitsy mpianatra teny votovolona nanao test amin'ny resaka etanol fa vitsy ny mpandraraha eto Madagasikara na ny tontolon'ny fandrarana no mandeha maka ny résultat na recherche de mametraka fiara-miasa zany hoe hofanina zany le mpianatra ho lasa mpikaroka de mikaroka izy de atao izy le fruit an'le recherche be da be mety problème eo avy eo le olona tompon'le recherche mametraka zao valeur an'ity tsy zakan'le aty amin'ny sehatra tsy miankina izy de lasa dialogue de sourds zany anatry an'le salon de recherche misy zavatra intéressant be avoakan'le mpikaroka malagasy fa tsy misy mampiasa ary le tsisy mampiasa zay le hoe de lasa atao inona mipetraka any izy ohatran'le mpianatra teo mahay be le mpianatra fa atao inona any zany le tena fipetraka hoe fa mbola kolotsaina koa ve zay sa le recherche ny tsy adapté am'le besoin an'le contexte misy an'ny Madagasikara fa nefa betsaka nge nanao recherche tena misy ara moa zay pimaselo any namana Bruno Ramion ohatran'le SRI zao de teto Madagasikara reny développé ny fa tsy firy mampiasa azy eto la ny olona no mampiasa azy problème an'le avy any amin'nanao fikarohana ve le izy sa problème aty am'le mpandray hoe tsy m'intéressé anazy sa inona le inadéquation am'izay tsara be koa le fanontaniana 10 taona eo zany nanao salon de la recherche zao ny zahatra an'seo de ho amarintro aloha ny teninao hoe ny sehatra ny fampianarana ambony zany de amin'ny université Antananarivo le tsy de nitodika firy tamina atao hoe économie tany am-piandohana andresahako kosa fa tena hoe amolavola rano-tsaina olona fotsiny fa ny université nametraka hoe rehefa mivoaka eto izy maranitra ny saina tsy aferana intsony manaraka ela de atao ina raha fa iverina maly averina amizay taloha azay fa nanomboka napetraka le recherche de tokony ho jerena amizay nefa ny ho avondreo de ahoana ny ampivadina le contenu de la formation am'le zahatra ilain'ny fandrarana zay zany le manomboka atao 10 taona zay manao zahatra tsy mora de zao taloha gasy anankiray zay faharoa de zao taloha zany ny fampianarana na ny fikarohana de natao tena hoe hitsapahana ny alalintsaina sy ny ranotsain'le olona na de fantatra ary fa de tsy ho hita ny ampiasana an'iny any amin'ny lafiny économie be de be zany be de be mihitsy zany fa zao zany vo hoe andao sokafana miara-miasa be amin'ny ny directeur de recherche raha sendra meno azy zao de faly be izy meno fa tsy zay foana nyresaka meno hoe andao am'izay le fikarohana tonga de hoe inona ny zahatra takinny fiariny de ndao iny no avadika fikarohana lasa mivadika am'izay zany izy taloha izy zany teneniko anareo zany hoe tsy de jerena loatra ny hoe inona ny fitraika fa de hoe namoaka docteur zao namoaka zao ingénieur zao tany amin'ny statistika fotsiny fa fampiarana azy ny esandry iny tsy fantanina apetraka fa zao am'izay zany dirany toetrandro koa zay fijery taloha zay fa hoe fampianarana mahomby de fampianarana mamesy mamelona ny économie le toe le firenena zay zany verina moramora voadimy taona zany zay manao an'izay efa tany taloha fa namafisiny io salon de la recherche ary me amafisina foana concrètement inona tena ataonareo zany ao anatin'izay voaka le salon de la recherche de aveo de misy résolution voaka rehefa tapitra le salon de makaiza le izy aveo ty aloha ny mbola fanametarana le salon de la recherche le manamarina ny fijerindrivo teo le hoe mbola le recherche koa zany le avoaka am'le salon de la recherche dia am'izay fianarana kely vitako mbola sahirana raha mijereo tronao ny ampiarana zany de zao zany mbola misy elanelany koa zany le fivoaka le voka-pikarohana sy le tena filany le économie zay le tsapandrivo
mbola misy elanelana fa ampifanatolona mora amin'izany hoe faran'izay atao fahaizana mampita mitsotra indrindra ka nampamboly ary a dia ao anatina fehezanteny indray na pejy anankiray dia mahazava hoe raha tiana ataoko dia lasa mivadika ohatran'izao ny fikarany vokatra mbola tsy ohatr'izay izy fa mbola lavalava concrètement nge zany ndraiky nitenen'ny rina teo ny tena marina zany zao dia hoe ndray eto dia ndray eto za tsy anao hoe ambony sy ambany fa misy elanelana eo inona le tokony ataon'ny mpikaroka mba hanatonany kokoa manatona aty ary inona tokony ataon'le mpisehatra eo anivon'ny fiarina mba hanatonany akaiky kokoa mba orienté na travaux de recherche zany amin'ny besoin rehefa satria raha le mijanona amin'le modèle taloha ny resana zaka teo mantsy dia ny hoe mivoaka avy ao 18/20 avec félicitations des jurys et alors any ane le am'izay izy tena hoe misy transformation mankany amin'ny toe-carena izy zay ary tsika vohitra tena ao anatin'le fony le matoteny resana dia adéquation formation à plan am'izay eo vo tena mipetraka le izy faritako kely ary le ny atao hoe raha atao tsotra le adéquation formation emploi dia hoe mifandrindra ave a le zatra takiny sy le fampianarana noratovina ka afaka tonga dia mampiasa amin'ny fahaizan'le ankizy amin'izay sehatra nametrahana azy zay zany raha mifaritana tsotra izy fantanina am'izay dia miverina am'le tena fantanina ngezabe mihitsy hoe aiza hoe zany toeran'ny sehatry ny université ny mpisehatra sy mpampiasa an'le sehatra dia ahoana ny fomba anatonana azy zay zany zao raha zay ny vitatsika dia lasa lavitra am'izay tsika piste opérationnel zany voamena eto fa salon de la recherche io nefa atao voalohany dia ny voalohany dia hoe tokony mpandraraha zany a ary voaingana mihitsy tsy hanonona entreprise fa tsisy herinandro koa zay a efa nanatona entreprise zay izy raha teo no nanangataka miaraka tamin'ny faculté des sciences dia manana besoin mihitsy zany izy mazava be mihitsy le filany hoe reto sy reto ka ahoana dia tonga dia mifanarana hoe tongava ary fa azotsika hifanarana mihitsy zany ireo zany tonga dia efa afaka atao sujet ana mémoire d'ingénieura na thèse mihitsy koa ary raha ohatra tena ilaina zay zany efa manomboka any am'izay zany dia zay zany voizinay mpandraraha ao anatin'ny conseil d'administration mais mandresy lahatra ny université zay efa tena zay mihitsy nyzotra rahan'ny rehetrarehetra manaiky a sy ny avatiany sehatra ny fandrarana antony siko sy ny ekeko niditra fivopama ivoy an'izao ary antony mbola ny anekeko hitritra amin'ity plateau ty sehatra ohatran'izao zany ary misaotra anareo tompony ty hevitra ty hoe mamoa vulgariser na démocratiser zay idée zay zany fa mahony zay mihitsy moa le teny azy satria eo mihitsy le tsy ampy mbola resaka serasera mbola resaka toetsaina hitanareo mbola tavelo eo foana zay mbola sakany eo foana zay famola volanatsika ny toetsaina mamalagasy atsika ny fampianarana mbola zany zany ny sokafana dolo raha ny an'olo efa tafadinana am'izany tsika mbola any am'izany dia mila tosika na serasera ngezabe zany dia misaotra betsaka be mihitsy amin'izao ataoko hoe misy an'ity fijery anankiray ty félicitation zay mihitsy le tsy ampy oui toizako kely farany le hoe rehefa misy am'izay le miara mandray anjara miara-manonja tsy mihitsy politika mihitsy fa eo amin'le fandraisana anjara taloha azy any fampianarana olana roapolo dimapolo na aloha dia mpampianatra reny aty dia tableau dia feuille d'examen dia 18 dia miandro mivaliny ery zay fa zao zany hitanareo am'izany fa misy ilaina ny canaux de communication ilaina ny olona mampita hevitra ilaina ny mpampianatra hitodika makany amin'ny inty filain'ny économie ilaina ny fanjakana manamora ny fipetraka zany ilaina ny mpianatra manomboka mijery tsara areto a dia mametraka tsy ny zahatra hay no atao fa ny zahatra tiana on aime pas on fait pas ce qu'on sait faire on fait ce qu'on aime zay zany zay règle d'or mihitsy satria raha vao on sait ce qu'on sait faire on fait ce qu'on sait faire dia vetivety ianao dia aitro ty sady miplafone no ny herinao ray manontolo ny herijikanao dia efa miteny hoe na tsy mila mifo maraina fa raha midimy ary kitoto am'izay izy satria le amin'ny enina vetivety dia tonga fa raha tianao lo izy na mifolo alina renao mijanona eo foana
misy toka hoe zavatra vohitra tao anatin'le fandarana telo moa zany akoatran'ny androany teo alohan'ny Jacques zay dia misy zavatra anankiroa tiako antanina ny hevitra Jacques ny voalohany zany a dia ny hoe io rafim-pampianarana misy amin'izao fotoan'izao io a dia rafim-pampianarana tamin'ny andron'ny première république zany hoe teny le période néocolonialiste angamba ny lazantsena azy atao aoriana 1960 zany hoe république Madagascar dia rehefa république Madagascar dia anangana administration miala zany ny frantsay anangana administration rehefa anangana administration dia nila fonctionnaire dia napetraka le rafim-panabeazana zany a amokatra fonctionnaire zay zany le système teo aloha ny fanontaniana napetraka zany tamin'izay a nivoaka teto amin'ity plateau ty zany dia ny hoe mova antsika mbola ao anatin'izay configuration andao a amolavolana amokatra fonctionnaire hiasa ho an'ny administration dia avy eo ahoana dia makaiza zay zany no fanamarena ray dia fanamarena fandroa tao anatin'ny tarikivitra tamin'ny Facebook tao amin'ny navaoko tamin'ny débatton de la relance économique tamin'ny omaly zany dia nisy olona anankiray tao zany nametraka an'ity hoe en amont an'le système éducatif mihitsy en amont an'le programme en amont zany zatra resantsika rehetrarehetra zany alohany a tokony fantatra mazava hoe inona aloha le tena tiantsika ho atao e inona aloha le tia Madagasikara ho atao ny faritry diana tianao inona anamboatra sambo ny sekrenina ny faritry sava inona zavatra misy any ny faritry boina faritry melaky ny rehetrarehetra zany mila fantatra hoe inona le environnement inona le contexte de développement misy eny amin'le toerana tsiraiby dia tokony volavolaina arak'izay a le programme mpampianarana du moins zany akoatran'le tronc commun zany zay hoe mila mahay an'retsoretsoretsoreto a ny olona iraka Madagasikara dia mila am'izay hoe mba zany anatin'le contexte de développement zany le ankizy a rehefa mianatra ahoana fijerin'ny Isaka an'izay satria zay zatra zay mbola tsy misy atreto donc zany ianareo na eny amin'ny université na any amin'ny institut zay misy any Isaka zany mbola mamoaka olona standard zany hoe raha alefa ny effort dauphin toerana misy ana exploitation minière na alefa ry amin'ny exploitation na vanille na huile essentielle na alefa ry amin'ny faritry melaka zay toerana fambolena mamokatra dia mitovy foana le matrice any ahoana ny atrehanareo mpanabe an'izay diversité ana potentiel de développement eraky Madagasikara très diversifié zay amin'ny famolavolana olona anankiray mety manazava mantsy zay ny hoe lasa vangoka eto Antananarivo daholo satria fomba fijery eto Antananarivo na amin'ny tanan-dehibe no ampidirinao anatin'le sain'le olona dia tsy mamparitry azy misy ny andeha ho ary Antananarivo any tena misy an'le potentiel de développement ny eto nefa bloqué administration secteur tertiaire ny sisa ny eto dia commerce international adao no filière ataon'le olona rehetrarehetra na coiffure satria or le commerce international en amont il faut produire pour pouvoir vendre à l'extérieur ahoana ny atrehanareo na io zany le point de vue zany insisteko foana anankiroa na avy any amin'ny université na avy any amin'le institut faharoa voalohany aloha dia amafisiko mihitsy ny tenyrivo le hoe mbola misy tarazo ve le manao hoe nofaniny vazaha ho mpanao administration ny malagasy dia tsy natao pikariko sy pahay mitady zavatra fa natao anatanteraka baiko tena mbola marina satria misy fianakaviana zao hatramin'izao dia misy fianakaviana hoe raha vao tsy fonctionnaire dia tsy asa za zao dia nahitako izy mihitsy navita 7 ans de médecine efa niexerce kely zay vao nanao administration civile dia manontany teny ianao hoe inona moa zany zay be dia be izy navita hôtellerie 10 taona tany ivelany dia tonga eto dia fonctionnaire indray zany hoe mbola tena mety le hoe baiko mazava taloha midira fonctionnaire tsy misy fa le fandehan'le izy dia mbola apetraka ao foana le tarazo raha nanisa tarazo mbola sakana zany tsika d'ailleurs raha menareo fotoana anofitina moa dia anofitina kely be dia be zany le tarazo aoa lasa manamboatra kely fosiny mamboary kely dia zao lasa zay arahako am'le hoe fampianarana tsy ariko foana tsy aritsika mihitsy le hoe le tena le matoteny le adéquation formation emploi doza hoe tsy isolé tsony zany io raha nanaraka ny fanazavana teo tsy zavatra kely c'est pas une analyse linéaire zay aloha efa sûr efa tsy zay tsony satria
apetraka am'izay zany eto de etiko ngeza be am'izay velariko ngeza be le satria le hoe inona ny fa arenan'le firenena raha tsinjarana isaky ny toerana misy azy lavanila ny sambava ny sisy tany rehetrarehetra jony ny toerana misy ny arena ambaniny tany de efa fantatry loatra andrahan'ny olona fotsiny azy zay zany manana institut am'izany fe tsika nefany institut mikasika amin'ny fianaram-bombany iverneo mihitsy le hoe any amin'ny atao hoe décentralisation économique zany zay aloha ny anjara amin'ny fanjakana tsy tokony tsony hoe décentraliser pour décentraliser fa maninona ianina napetraka any satria ianina mahay an'izao sy manana an'izao arena zao io toerana nametrahana azy io maninona le arena io tsy trandrahana mety za mino fandresetahako manoko nisy politique néocolonialiste tany mbola nametraka hoe apetrao any amin'ny toerana misy vanila ny école vétérinaire tsy zay aloha misy fa te ilalao saryteny fotsiny inona am'izay zatra misy le ankizy avany lavitra be any de mankany mamepita rano mamepita toerana lavitra misy andeha andraty fianarana zay etony verina makany amin'le toerana de lany vola la ray aman-dreny mitsaraka amin'ny fianakaviana le ankizy de raha jerena zany le fianarana tsy de nakaiza le arikarena tokony no volavolana sy ny ampiakarina teo tsy netin'le fampianarana kory lany be zany ny fotoana manomboka eto ny fijeriko amin'ny décentralisation effective zay an'ny fanjakana décentralisation effective et économique de eo am'izay zany hoe miaingy any koa zany manomboka apetraka am'izay tsy azo idivirana ntsony zany le hoe any amin'ny toerana mila azy no atao le fampianarana ambony ohatra le tenena atao hoe aizany jony de tokony misy hoe école efa antsuliara moa zao ny haliotike efa tsara be zay fa reny modèle reny zany no aparita vulgarisena c'est vraiment tout dans ny école de dentiste dentisterie ana Majunga satria any avy misy manao za zao tsy manatsiny an'izay satria mbola hoe ilaina ny dokotera tsy zay fa efa tokony eritreritra am'izay hoe tokony resaka mijery l'ouverture raha ohatra zao Majunga ouverture sur l'Afrique no tokony jery inona ny potentiel le Madagascar le grenier de l'océan Indien inona ny politique tandrify an'izay le agrotechnopole ho apetraka angezabe any Toliara misy an'izay ny serana tsambo ary tsy serana tsambo tsy plaisance fotsiny fa tena hoe port économique mihitsy inona am'izay le fianarana tatriny zay hôtellerie zany tenena machinisme na sambo zany ny teknolojia na maritime zany tokony any halieutique zany tokony apetraka be deabe zany le formation tonga de mifanaraka am'le toekareny le toerana ary tsy vita toekarena mijery eo fotsiny fa géostratégique mihitsy ny fijery satria tsy raha pitso sy raha afakapitso hiditra tanteraka efa ao anatin'ny tanteraka amin'ny fanatontolonitsika tsika économique angezabe géostratégique angezabe nefa tsy voapetraka ny fampianarana nefa tokony anisany tena fototra angezabe anatanterahana an'izany hoe géostratégique no ve ny compétence tandrify an'io sa ho lasan'olona ndray de vazaha sy no karaha eo ndray no azo an'le satria tsy tandrify ndray le fampianarana ny fianarana zany le alignement de la formation et de l'économie any koa de efa tena tsy maintsy hipetraka ny fampianarana tsy azo atao apetrapetraka fotsiny zany le toeram-pampianarana fa efa voavolavola daholo ny lasitra ngeza be international le hub géostratégique azy inona ny sotominao indray rehefa miverina eto amin'ny toerana inona lizy ranomasina sy ny arenan-dranomasina ny zavaboary biodiversité am'le hoe tourisme sy zay ananatsika io mine ny aquaculture zay no fotsiny ny agro business raha teo reny zany tsy tenenina fotsiny fa le rafim-pampianarana mihitsy zay hitondra azy sy voy azy sy hitondra ny fahaiza-manao no efa mipetraka sy tafapetraka any amin'ireny toerana ireny inona ny tombony mahay le ankizy inona ny tombony tsy mivoaka amin'ny toerana misy azy le ankizy satria fivoahana ny toerana tombony azy misy tombony ngezabe fa misy lesiko bezabe atera bela fotoana be mba tsy tenenako hoe zay makatanàna kely anankiray zao tsy teneniko le toerana vo misy tsy rapinka izy ole certainement hoe vo miala any fokotany de ndeha hamonjy CEG be voka mibetsaka satria zay vo nisaraka
zay vao sara zay zany le prix à gagner zay zany le prix à payer nefa raha ohatra tany am'le toerana dao de mitao daholo ny ankizy any Majunga tonga de voavolavola amin'io mahay miandritra mahay an'izao zay tandrify azy manao tourisme zao de sady tsy mivoaka ilaina le mivoaka sao de misy manandify ny teneniko zay tena ilaina be mihitsy fa fakana traikefa iverena tsy hanamafisana ny fahaizana zay fa tsy hoe mivoaka de anjanona zay fa tsy hoe kokoa any diaspora aloha hoe mahay a de tokony mandray anjara am'izay a amin'ny fampivoarana ny firenena tsiro tsara ary manomboka mametsaka ny diaspora mijery eo fantatro ary tena ataoko mazava ity am'izay zany le fomba fijery le hoe adéquation formation emploi raha ny renona tany ampendoany de alignement linéaire na analyse linéaire hoe teto a de adéquat ve reto raha nieny teo tsika fa ailizy efa tena trany hoe hub géostratégique move le voajery zany politika ngeza be hitantanany économie ary efa mitodika sady any amin'ny hoavy ela be ary tandrify ve mifampianarana satria eo foana ny hipetraka natao hoe compétitivité ny olona tsy manana fianarana sy fahaiza manao a de efa dilany atao hoe compétitivité ny fampianarana sy ny fahaizana nefa no antoka voalohany hipetrahana atao hoe compétitivité ny fampianarana zany tokony tsy apetrapetrapoana ny fianarana zany de tena tandrify an'le ilaina ny fomba fampianarana zany efa dila le hoe misy mpampianatra pédagogie transmissive na hoe pédagogie centrée sur l'appreneur efa dila zany zavatra rehetrarehetra zany maro fa rehefa tena atao ny compte a de miodina ao am'izay daholo le resaka rehetrarehetra ny fampianarana zany hoe tokony misy mihitsy zany le fitsinjara ka le adéquation zany a raha mamaly le fanontaniana de hoe mila alohany a fantatra hoe inona titsika atao eto Madagasikara rehetra faritra zany anao inona de fa inona mitondra inona amin'ny toekarena io faritra io de volavolaina arak'izay a ny rafim-pianarana de avy eo fotsiny le rafim-pianarana zany a tokony volavolaina koa zany le olona mba tsy katona be mba tsy ho introverti be fa mba misokatra am'izay afaka paika amin'ny tontolo manodidina ny fahalalana zay ndrato zay koa ny azoko amezana an'le izy hoe am'le misy questionnement mihitsy zany mipetraka hoe inona titsika atao aiza olona ohatry ny ahona am'izay de rafitina le rafim-pampianarana voarafitra le rafim-pampianarana hofanina ny mpampianatra de tsotsotra be le izy vetivety aloha zay zany zao le vondrona lohahevitra momba ny éducation fampianarana de fantaniko am'zay de fantaniko zany zao hoe amin'inona ary nanomboana azy aiza nanomboana an'izay rehetrarehetra zay za zany manao rina hoe mba tsy ho lasa resaka fotsiny le izy a inona ny tokony par où on va commencer le izy zany a ara ny atretro a UGET teto a efa nitondra premier élément de réponse de ty plan sectoriel de l'éducation ty zany a tsisy milaza mihitsy fa tonga lafatra raha izay zany tsy asiana revue faharoa justement faharoa andao aloha ampiarina prévu am'le plan de mise en œuvre zany no hoe indroa isa-taona mivory le plateforme mijery zany zay anitsina an'io zavatra io mba ho adapté kokoa amin'ny réalité sy am'le enjeu an'le fiarahamonina sy le fiarina misy eto amitsika de ahitsy miandalana ary zavatra io tsy ho vita vetivety fa lavitrezaka zany any zavatra ohatranytsony fa tsy vo hoe mandeha telo volana na enimbolana miova fitondrana de ho faina daholo le zavatra rehetra de lasa le système ray manontolo lasa instable de aveo tsika tsisy ihany ny gaga hoe fa maninona moa mbola ohatra zao éternel commencement voilà éternel recommencement le zavatra ny farany raha ohatra afaka manampy an'izay de amiko raha eninareo tsao za tany ampendoana de mety hoe fa ny olona no areny zay mihitsy raha vao io zany tsy tafapetraka eo anivony zavatra atao de mona sy foana daholo le ho atao eo zavatra tsika misy document tsara tareo fa azo atao olona mahay sy mampiasa an'io de document zay repotsiny eo tsy miodiny rehefa tsy ampiarina de ity am'izay zany raha misy ny atao hoe continuité de l'état ny tena tokony ho tsy azo idivirina zany de hoe ny fametrahana système éducatif anankiray de io mantsy tsy vita indray mandeha raha hitanareo ny évolution teo ary tokony évolutif izy vo compétitive
si le système n'est pas évolutif, il ne peut pas être compétitif, c'est clair. Raha voafigé izy dia vita. Dilan'ny tantara vetivety ohatran'ny informatique io rapitsy androany efa zavatra hafa fampianarana koa rapitsy efa zavatra hafa zay mihitsy a fampianarana efa zavatra hafa dia any amin'izay zany hoe raha misy takina sady aloha hoe inona ny anombohana de hoe continuité de l'état aloha zany a c'est de s'assurer que le système éducatif reste stable déjà mais dans une perspective de souplesse et d'innovation permanente, amélioration continue zany io tsisy hevitra raha vao zay aloha boa anankiray zany par quel bout commencer zay mantsy le question teo zay aloha zay a volonté politique aloha zay rapitsy androany zay de afaka décrétena faharoa de le hoe misy efa misy cadre global zany ty le apetraky le PCE fately de hoe zeneno antsika de any amin'ny sehatra misy azy de efa manana raha fiposaina miova sady ohatra hoe tezako ny zany on fait pas ce qu'on sait faire on fait ce qu'on aime efa geza be zay a de eo amin'izay le hoe inona ny ataon'ray aman-dreny a any anivon'ny tokantrano tsirairay ahafahan'ny ankizy tonga de mahay miteny hoe sehatra ohatr'izao zao ndresahako a le olona ohatr'izao zany le miteny sehatra zao ndresahako a le olona ho ampy ohatr'izao zany le miteny satria ny olona anankiray de mana personnalité ray fa afaka manana personnage be dehibe de zay le capacité au switching amin'ny fiteny zay zay olona manana an'izay zany ny ray aman-dreny zay koa tsy vidimboly zay tsy mila fianarana be dehibe fa any amin'ny ray aman-dreny fotsy mametraka miresaka amiko lahy zao dadan'lahy de rehefa miresaka ny dada reto le resaka amin'eny ndray de resy amin'ny zandry de reto izy mahay miovaova amin'izay makany amin'ny fiaronony le zao meny vaovao de hoana ny fahaizana mitrandraka sy mampiasa an'izay zay rehetra zay zany de mivaditra ao anatin'ny olona anankiray zay dia mamesy mamola vola ny fahafahan'olona anankiray manana capacité d'analyse satria le tout n'est pas d'être major le tout c'est d'avoir une capacité d'analyse et de donner des réponses aux attentes économiques zay le tena izy c'est donner tout le temps des attentes donner des réponses aux attentes économiques zay ny tena définition adéquation averiko ndremane fa telony am'izao zany miteny hoe l'analyse quand on parle d'adéquation formation c'est donc plus et c'est terminé que c'est une analyse linéaire c'est multifactoriel et multidimensionnel ampy efa misy ny ato a mba angatana izaka satria misy tsy afaka ampidirana to satria fa adila le fotoana fa misy fanontaniana telo na efatra ato a de mba mitsofoka kely anaty page ny faso réseau izaka de mba valiny le to namany ndray satria tsy voavaliko reto fa miavia zaka no ilainy zay ara no mamarana ny fandarana tamin'ity atoandro ity a inona sy antenaina fa nisy azo tsakotsakoana tsara zay ary misy entina hiatrika ny zay fomba hanabeazana eto Madagasikara tapitra treo ihany koa ny vondrona lohakevitra momba ny fampianarana fa manomboka amin'ny talata isika amin'ny talata moa zany zao amin'ny talata isika dia iova lohahevitra hafa indray a inona fa hanaraka anay hatrany ianao eto ary dia misaotra ny zaka Rakotoson zay tonga nanaiky ny vahiny teto misaotra ny rivo ihany koa tamin'ity fandarana ity a dia mirary fetiny pasika sambatra sahady ho antsika tsara avy any tokantrano any fa amin'ny talata indray isika miona dia mirary soa arovy hatrany ny tenanao ary arovy ny ankonanao mba tsy hitatra be ny valana retina zay misy amin'izao fotoana izao mametraka ny veloma mandram-piona to plasy toko vavy amin'ny talata indray isika miona